Isan'ny fanontaniana tena nanontaninareo indrindra ty fanontaniana andeha hovaliako androany ity a, natana anatin'ny hafatra miafiny io, la tamin'ny solitery ambany tery dia ty arisy ty androany a. Ohatrany ahoana ny atao raha te hitovy fiteny amin'ny amerikana rehefa miteny anglisy? Ny tena fomba fiteninareo anazy a, ao anatin'ilay fanontaniana anareo dia hoe ohatrany ahoana gaelana atao raha ohatra ka te hanana accent amerikana ohatrany andry? Ny valiteny fanontaniana io teneniko anareo androany a, dia tena zavatra niainako manokana. Tsy teny zavatra tsy niainako satria izay zavatra niainako ka fantatra hoe nandaitra tamin'ny piano a no azoko zaraiko aminareo, dia zaraiko fitiavana be ho anareo a. Izay androany vao nahita ny fandaharana dia tonga soa miaraka aminay atao amin'ny fandaharana miara-mianatra anglisy, izay fomba anankiray entiko anampihana ny tsika malagasy a anatsara ny fahaizantsika teny anglisy. Nareo afaka mizara amiko ary izay ihany koa mizara aminareo isan-kerinandro eto amin'ny tambazotrako, ao amin'ny YouTube isaky ny alarobia a, eto amin'ny Facebook isaky ny alakamisy. Raha liana te hiaradia aminay nareo, te hianatra sy fampizara aminay isan-kerinandro a, dia aza dino mihitsy manaraka ny chaîne YouTube ako na ny pezin'ny Voice for Change. Isaky ny alarobia nivoaka ny horonantsary ao amin'ny YouTube a, ary ny isaky ny alakamisy kosa ny version Facebook. Reto zavatra anankitelo teneniko manaraka reto a no tiako zaraina aminareo aloha, alohany izarako any torohevitra manaraka eo. Zavatra anankitelo a inoko hoe tsara ho fantatritsika rehetrarehetra aloha, alohany resaka momba ny fanononana teny na prononciation. Ny voalohany a dia fanontaniana tiako apetrakao amin'ny tenanao, fa maniny ianao no te hitovy teny amin'ny amerikana? Tokony hisy tanjony foana le izy. Ohatra anankiray ho an'ny mpanao sarimihetsika ohatra zao ny horonantsary a, tena hoe indraindray dia tena fanahinina mihitsy hoe maka fotoana lava be izy a hianarana fomba fitenin'le olo anankiray, ohatra hoe britanika ohatra za, dia te hilalao ao anatin'ny sarimihetsika any amin'ny Hollywood, dia tena manao fanahinina mihitsy mianatra miketrika mandritra ny andro aman'alina, mandritra ny volana maromaro na taona mihitsy aza indraindray, mba hahafahako milalao ao anatin'ny sarimihetsika anankiray. Iny ary mbola misy koa hoe tiany mihitsy le izy hitovy fiteny amin'ny olona avy any Boston, tiany koa izy hitovy amin'ny olona avy any California, ohatra akarazarazany be dia be zany fa tiako fantatrareo fotsiny hoe ireo olo reo a raha nianatra an'le accent na le fomba firesaky le amerikana ny toerana anankiray io, dia tena nanana tanjony izy. Nenao manokana inona ny tanjonao? Mitenareo hoe tsara be ny fomba fiteniko a, dia tena isaorako an'Andriamanitra satria zavatra tena isan'ny nafinaritra anahko ho anahy manokana aloha zany a ny accent amerikana. Za manokana dia nanana tanjona ihany koa za a, dia olona mpanao feolafika. Feolafika dia manao an'le mampiasa ny feoako a anatina ohatra hoe horonantsary, ao anatina sarimihetsika, ao anatina dokam-barotra ny any amin'ny haino aman-jery aty Madagasikara sy any ivelany. Isan'ny zavatra nilofosako io zany nahy manokana no hoe andeha anamboatra mihitsy ny any accentako, ahafahako mahazo asa zay tena itiako ho azo any ivelany any. Fa ankoatran'izay dia ny fitiavako manokana ny accent amerikana aloha zany isan'ny tanjona tao andohako tao ihany koa tamin'izany fotoana izany, fa tiako hiverina kely aminareo foana hoe inona ny tanjonao. Faharoa zavatra tiako hiditra ao anatin'ny saintsika tsirairay avy ihany koa hoe tsy misy ny ambony sy ambany, ary tsy misy ny ratsiratsy kokoa sy ny tsaratsara kokoa, fa samy manana ny tiany io, samy manana ny anitra ho azy osika malagasy zay. Amin'ny resaka accent io tiako tenena na fomba fitenenantsika na fomba fanonona ny olo anankiray. Matetika isika malagasy a dia manindraindra ohatra ny accent amerikana na ihany koa ny accent britanika. Amiko a hevitry manokana fotsiny ihany ty tsy voatery hoe accent amerikana kory dia hoe wow tena zany tena enjana lay ty e, tena izy ny tena grand. Azareo tiako tenena tsy voatery ho tanjona lay izy, ary tsy tokony ho menatra mihitsany raha ohatra hoe tsy isan'ny tanjonao zay fa ny fomba fiteninao teny anglisy ohatra anao rehefa miteny malagasy ihany a. Betsaka namako menatra rehefa miteny ohatran'izao I love my country so much, what about you? Dia teneniko foana hoe aza menatra zany, fa tsisy tokony antony hampamenatra anareo amin'izany. Tsy voatery ho tanjona le hoe andeha hitovy amin'ny amerikana na hitovy amin'ny britanika na hitovy amin'ny kanadiana, australiana, etsetra etsetra rehefa miteny anglisy. Le izy a amiko manokana dia mifantoka eo amin'le tena tanjonao ambadika hoe ho azon'ny olona tsara rehefa miresaka, ary za ihany koa dia mahazo tsara ny zavatra resan'ny olona amiko a rehefa miresaka ry zareo. Tsy tokony ho antony hahamenatra anao na anakana anao tsy teny intsony a ny fananana an'izay fomba fiteny izay na ifananana an'izay accent izay. Tiako hisarihana an-tsainareo a ty tantara anankiray ty. Nisy fotoana niaraka tamina namako anankiray izay avy any Senegal izy. Tao anatin'izany fotoana izany a 5 no isanay a tanora afrikana daholy. Betsaka aminay no avy aty amina firenena hoe tsy teny anglisy zany no teny firenena voalohany ainay fa teny frantsay. Tao anatin'izay zareo rehetra dia misy ny menatra intimide, fa ino izy nareo tao aminay rehetrarehetra avy anankiray izay no tena nampiaiky indrindra amin'ny resaka fifaneraserana. Izy a raha ohatra enona
dia ohatra ny hoe izy no tsy nahay teny anglisy indrindra, raha ohatra hoe accent no hiteny anareo mahay teny anglisy lay olona, izy mety hoe accent any tsisy fomba maritako ny accent any any, fa tena hoe accent tsy mivaky loha, ary izy ary defa mahafantatra an'izay, ary tena teneniny mihitsy lay izy, ary asehoany tsy mahamenatra anazy lay izy. Inona nefa ozy izy nareo ny zavatra nitranga aminay 5 amby 20 mianada, izy irery no tena sa teny masony vahoaka mihoatra ny 100 an, tena hoe nyteny momba nitetika asany izy, nitantarainy daholo ny zavatra ataony any Senegal, nitantarainy momba ny firenena, nitantarainy momba ny teny any manokana, vita le izy tena latsaka andranomaso sasany isa manokana dodoboka nyfoky, tena hoe wao kele ty e, vita le lanonana ny vonjeneta amin'izay izy nahazo vola be amin'ny dolara, satria sany teny amin'ny teny iny. Izy a nisan'ny olona raisiko ohatra foana rehefa hoe misy olona anankiray menatra amin'ny accent ana, satria hoe ah tsy amerikana ny na tsy britanika, aza menatra intsony a. Fa telo a, tsy misy zavatra tonga ho azy tsy hay ho azy le izy a, tsy misy hoe ah zaky mba hitadafika aizako aingakaingana an'io a, mba te hoe tiako ay aingakaingana le fomba fiteny amerikana na hoe te ahita ny anglisy aingana be a, tsy misy amiko manokana ny baguette magique na hoe magi atao, de to de tonga le fotoana hoe lasa mahay teny anglisy be a, ary tena mitovy fiteny be amin'ny amerikana, mila fotoana le izy. Itorohevitra voalohany ity de hitako tenen'olona foana nandaitra tamiko aloha le izy, fa zany hoe tsy ampy teneko anareo ihany aloha a, hoe le mangalatahaka iny teneny fa zany teny gasy tao anatin'ny horonantsary niarahanay mianada hoe miaina ozy izy a, de avy eo de mangalatahaka avy hatrany ny fitenizareo aniny hoe mangalatahaka iny moa zany de hoe shadow the pronunciation, shadow ohatrany hoe aloka, ary pronunciation fomba fanononana an'le teny. Ny fanaovako anazy ny nahako a, de tena hoe mijery horonantsara eo, mijery sarimihetsika eo a, vo avy miteny ohatra le olona le mpilalao miteny an'le teny anglisy a, de arahako eo mieo le zavatra teneny. Faharoa a, hitako hoe manampy anao bebe kokoa ao anatin'le fitenenana mitovy amin'zareo a, ny fahaizana le fitsipika amin'ny fe an'le tenin'zareo. Misy teknika be dia be a, zavatra azotsika hianarana, tena azo rehetrarehetra hianarana, afaka zaraiko tsikelikely anariana satria tsy tiako amenona an'izay ty horonantsarandroany ity, satria manjary lava be no sady mety te hatory daholo nareo, satria somary teknika le izy. Ny sasanysasany zay tsapako hoe tena miverimberina ary tena mampiavaka indrindra ny fomba fitenizareo amerikana no zaraiko androany. Ny ena rehefa akaiky ny te ka misy zanatsoratra manaraka anazy, ohatra amin'ity teny anankiray hitanareo ity a, mazatra antsika zao fiteny azy de hoe internet na hoe international. Amin'ny akapobe ny amerikana rehefa tena miteny a, tsy ohatran'izay ny fitenizareo le izy, fa voalatsaka ho azy na ateliny mihitsy a le litera T, zany hoe tsy international fa lasa hoe international, de tsy internet fa lasa hoe internet, tsy dentist fa dentist. Efa miresaka momba litera te ihany tsika, de toizy atsika amin'izay foana ihany a. Tenenyzareo a, rehefa ao anelanelana zanatsoratra anankiroa de lasa tsy te intsony ny fomba fitenizareo azy rehefa manonona an'le izy izy, fa lasa d. Ohatra hoe ao anatin'ity ohatra anankiray ty ohatra zao zany teny ako hoe io tsaratsara kokoa kia, amin'ny teny anglisy zao zay de hoe that's way better, tsy ny tena hoe that's better fa izaoko hoe that's better, lasa d le t ao ampovoany. Ty feo anankiray ty koa hitako tena mampiavaka be an'zareo, de zaraiko aminareo feo ohatra le pirate reny ny fomba azotsika ny feo anankiray iny, de zao reto zavatra anankitelo reto foana no lalovina rehefa te hamoaka tsara an'le feo: ny lela, ny molotra ary ny ato. Ny fomba hamoahanareo an'ity feo ity tsara de hoe ny lelatsika tsy akasika amin'nyinina mitsiny ao anatin'ny vava ao, fa avely izy hiantona eo ampovoany eo, de miteny amin'izay nareo. Reto zao misy ohatra na teny vitsivitsy andrenesantsika an'iny feo iny: nurse, skirt. Inzareo amerikana ihany koa de miavaka mihitsy fomba famakiny an'ity famaranana teny ity a, a r sy i farateny. Amin'ny amerikana io de voatonony tsirairay daholo mazava tsara io famaranana teny io, zany hoe raha mpitantsoratra zany no teneny amin'ny teny anglisy de oza zareo amerikana hoe secretary, ny britanika mety teny hoe secretary. Tsy tiako ampararandoby anareo ny zavatra rehetrarehetra nyteniko teo a, satria araka le nyteneko de misy karazana fitsipika be dehibe mifehan'ireo zavatra be dehibe ireo a, ahafahantsika mamoaka araka ny tokony ho izy mitovy amin'ny amerikana ireo teny sy fomba fitenizareo ireo. Zavatra tsy mandeha ho azy le izy, tsy hoe androanina hoe rapitsina hoe amin'ny herinandro de hay a, fa tena mila fotoana, mila fahazotoana ary tena mila fitiavana be. Raha tena tianareo le izy a, hoay tianareo ho azy le fomba fiteny a, ary tena te hitovy fiteny amin'zareo nareo raha ohatra zay le tanjonao a, de tena fantaro hoe zavatra azonao tanterahana le izy a, fa kosa mila tena fiketrehanao ambadika ao, fa tsy hoe tanjona fotsiny nefa tsisy hetsika mihitsy manaraka an'izay.
Mba tsapa lava be ny orona tsarintsika androany a, dia ajanoko ny androany fa akafotontsika any orina any idirana lalindalina kokoa amin'ny mety hoe fitsipika hafa ankoatran'izay noteneniko androany a, ahafahana mahazo tsara an'le fomba fanononan'ny amerikanina ny teninzareo. Izay dia mirasoa anareo rehetrarehetra dia ho anareo izay te anaraka ny orona tsarintsika manaraka indray iarahana amina malagasy a, dia aza dino manaraka ny pejintsika sy ny chaîne YouTube a. Dia zareo amina manasy tapaka fa sao dia masoanzareo ihany koa fizarantsika manjary lava be a, ajanoko eo amin'izany androany a, dia farany a ho anareo izay any amin'ny Instagram a, dia fantaro hoe mbola mitoy ilay fifampiresahantsika mivantana raha mandefa afatra amin'ny hafinampiko nareo amin'ny teny anglisy dia valiako amin'ny teny anglisy ary raha ohatra fa tsisanandro izaho manao an'izany a. Soriko mana fa somary mandany fotoana ilay izy fa ampitiavana be foana nanaovako an'ilay izy a ho anareo rehetrarehetra, dia mirasoa reto a, veloma amin'izay, bye bye.